Misaotra amin'ny fahatongavanareo maro sy ny fandraisanareo anay. Koa satria efa tafavory eto tsika rehetra dia atombontsika ny fampisehoana satria na i Tom ary efa ao. Atombohy amin'izay, atombohy amin'izay fa le Fahalovana kely azafady fa zao dia hanomboka ny tantara an-tsehatra anankiray izay raha mampalahelo ary hampitomany anareo tokoa izay lalaovin'ny bozy kely izay efa fanta-daza ary io azafady. Ah ouais, io mihitsy le sipa le. Alefa bozy a! Asehoy anay amin'izay mihitsy le fahaizana milalao. Raha iraka dia iraka mafy aza izany ry Neny a! Raha mba hitanao mantsy ny fahoriako amin'izao. Miasa tsy misy fitsaharana ato anatin'ity tokantrano ity. Neny a! Tahin'Andriamanitra ianao. Raha tianao ohatran'ilay nitiavanao ahy tamin'ny mbola fahavelonao aho. Laiva ary Neny a hiakatra aminao any an-danitra any a!